faharoa ny volana oktobra 2026 miarabato klasy tokovavy tonga soa indray ato anatin'ny fampalalam-baovaon'ny Real News ny vaovao marina amin'ity alina ity ary manasa antsika rehetra indray anaraka izany hatramin'ny farany ireo lohatenim-baovao avy hatrany ary no ndeha hankafantsika izany. Fiakatra avo enimpolo eny amin'ny fenitra tokony ho izy ny fahalotoan'ny rivotra raha vao niverina tamin'ny andavanandrom-piainana ny teto Antananarivo renivohitra. Rano fidinana ifotony no tanterahana teny Analakely nandrefy ny tahan'ny fahalotoan'ny rivotra androany. Olona iray ao anatin'ny telo no maty ny fahalotoan'ny rivotra, ny rano sy ny tany eto Madagasikara io raha nitatitra navoaka ny fikambanana amerikanina miasa eto Madagasikara. Sambany no nisy fitondranana noho ny asa nataony teo aloha hony amiraly dideratsiraka tamin'ny fitokanana ny orinasa fary malagasy izay ofa fa teo aloha androany. Ny orinasa fary malagasy izay amatsy fanafody amin'ny vidiny mora kokoa ireo CSP2 sy ireo hôpitaly lehibe eto Madagasikara hony filoham-pirenena Andry Rajoelina. Nisy ny fifanarahana ara-dalàna teo amin'ny orinasa Tiko sy ny Sirana Tsambon'ny Toamasina momba ny fametrahana ny ozina sy ny toeram-piasana tao an-toerana izay nompotehana amin'izao koa ny metra Anitra Razafimanantsoa. Tsy nahavitana nao tombana ny entana nompotehana tao amin'ny Sirana Tsambakory ny tompony andraikitry ny orinasa no mitsy fahafahana niditra tao amin'ny toerana na dia efa nahazo ny fahazon-dalana aza hoy ny vadi-tany. Izao ary dia anaraka ny mety ho toetry ny andro hoentiny valisoa indray isika. Ankafaliana indray ary no itsidianay ny tokantranonareo amin'ity zoma alina ity a. Andao fantarintsika indray ny vinavina ny mety ho toetry ny andro raha ho amin'ny tontolo androny Jean Pitso. Saika hitana herikeritra mety ho tonga rotsakorana mihitsy a ho an'ny ilan'ny avaratra tsinanany nosy iny a. Raha ho amin'ny tontolo androny Jean Pitso izany hoe mandritry ny tontolo andro mihitsy izany dia mila miomana ianareo amin'izay herikerika izay fa raha ny eto Antananarivo kosa nefa dia vinavinaina hatrany a ny mbola ho tsara ny andro a raha ho amin'ny Jean Pitso. Andao ro jerentsika antsara avy hatrany ary mahakasika an'izay toetry ny andro izay a raha ny tapany maraina indray a ny eto Antananarivo sy Fianarantsoa. Ny tapany maraina aloha izany raha ny eto Antananarivo a dia saika mbola ifantibiasany rahona sy ny masoandro hatrany a fa ho an'ny Fianarantsoa vinavinaina kely a isy ny rahona izany hoe mety hisava ihany io rahona io a eny amin'ny eny antsefatsefana eny a fa mila miomana kely fotsiny satria dia mety hangatsiatsika indray izany aloha raha ho an'ny faritanin'ny Fianarantsoa. Andao ry isika manosy be indray toy ny mazatra satria dia ilaina fantarina foana ny vinavina raha toka ho an'ny nosy be manokana indray a raha ho amin'ny Jean Pitso tontolo ny andro. Raha tamin'ity androany ity dia nibalika ny masoandro a raha ho amin'ny Jean Pitso kosa nefa dia ahitana orana tandrifondrahona indray a mandidina ny 5 amin'ny 25 degré kosa nefa ny mashipana vinavina. Andao ry iverenantsika amin'izay ny saritany Madagasikara araka ilay nambarako teo dia ny manomboka satria amin'ny tendriny avaratry ny nosy a sy ny ilana sinanany nosy iray manontolo iny a dia mety ahitana herikerika avokoa izany a raha mahakasika ny tapany maraina. Ny ambony kosa nefa dia saika hibalika indray aloha izany ny masoandro a raha mahakasika ny tapany maraina. Andao ny tapany arivandraina dia ho fantarintsika hoe sahala amin'ny ahoana ny toetry ny andro a raha ny eto Antananarivo aloha izany dia afaka manao akanjo maivamaivana foana isika fa na izany aza nefa aza adiny foana ny mitondra akanjo mafana raha toka mikasa ody ariva fa raha jerentsika ny sary dia tsisy fiovana hatrany izay toetry ny andro izay a satria dia mitovy ny tapany maraina ihany a mbola mitoetra any ilay herikerika izay tazantsika ny tapany maraina ho an'ny ilany atsinana ny nosy iny. Izay aloha ny vinavina fa raha ny maripana indray kosa ny manodidina ny jombiny folatra amin'ny 28 degré a raha ny eto Antananarivo tsy dia mifanalavitra firy amin'izay raha ho an'ny Fianarantsoa satria dia manodidina ny 30 hatramin'ny 70 degré celsius. Dia isaorana indray ary ianao nanaraka izay vinavina ny mety toetry ny andro a raha ho amin'ny tontolo andro ny Jean Pitso izay a mirary izy mahafinaritra antsika rehetra indray ary amin'n'ity alina ity ary asainay foana ianao tsy hisaraka aminay eto amin'ny Real TV firy mindray ary. Iverenantsika ho arahana indray ary aloha ireo lohatenim-baovao. Tafiakatra avo enimpolo eny amin'ny fenitra tokony ho izy ny fahalotoan'ny rivotra raha vao niverina tamin'ny andavanandrom-piainana ny teto Antananarivo renivohitra. Rano fidinana ifotony no tanterahana teny Analakely nandrefy ny tahan'ny fahalotoan'ny rivotra androany.
Olona iray ao anatin'ny telo no maty ny fahalotoan'ny rivotra, ny rano sy ny tany eto Madagasikara io raha nitatitra navoaka ny fikambanana amerikanina miasa eto Madagasikara. Sambany no nisy fitondranana noho ny asa nataony teo aloha hony amiraly dideratsiraka tamin'ny fitokanana ny orinasa fary malagasy izay ofa fahateo aloha androany. Ny orinasa fary malagasy izay amatsy fanafody amin'ny vidiny mora kokoa ireo CSP2 sy ireo hôpitaly lehibe eto Madagasikara hony filoham-pirenena Andry Rajoelina. Nisy ny fifanarahana ara-dalàna teo amin'ny orinasa Tiko sy ny Seranantsambon'ny Toamasina momba ny fametrahana ny oziana sy ny toeram-piasana tao an-toerana izay nompotehana amin'izao hoy maitre Anitra Razafimanantsoa. Tsy nahavita nanatombana ny entana nompotehana tao amin'ny Seranantsambakory ny tompony andraikitry ny orinasa no mitsy fahafahana niditra tao amin'ny toerana na dia efa nahazo ny fahazon-dalana aza hoy ny vadi-tany. Idirantsika avy hatrany ary any amin'ireo antsipriam-baovao. Manomboka miverina mahatratra hatrany amin'ny 100 mikrogramma isaky ny metatra toratelo indray ny refin'ny fahalotoan'ny rivotra eto Antananarivo renivohitra amin'izao raha toka 40 mikrogramma ny fenitra tsara indrindra raha ny fanadinana atao teto andrenivohitra androany. Ny fiara simba izay terena ampiasaina sy ny fiara efa ela niasana ary ny dorotanety izay efa manomboka miakatra eto andrenivohitra no tena mahatonga io fahalotoan'ny rivotra be loatra io hoy ireo fitoerana misahana ny fandrefesana ny fahalotoan'ny rivotra. I Madagasikara nefa izay ahitana olona maty ny fahalotoan'ny rivotra io sy ny rano ary ny tany eo amin'ny iray amin'ny telo raha ny fanadiziana farany navoaka ny fikambanana amerikanina izay miasa eto Madagasikara. Malala rakotiny iray eo amin'ny sarin'ny lantora samerisana. Naritratra 500 hatramin'ny 100 mikrogramma ny fahalotoan'ny rivotra teto Analakely mivoaka ny tonely ambandia androany tamin'ny Ratolakandro raha ny fandrefesana natao tamina fitaovana nampiasain'ny Indri niarahany tamin'ny mpanao gazetin'ny Real TV androany. Toerana fandalovan'ny fiaran'olon-tsotra, ny fiara fitateram-bahoaka ary mbola andehanan'ny olona tongotra ihany koa ity toerana nolalovana nandrefesana ny fahalotoan-drivotra ity androany. Tsy mahataitra ny mponina Antananarivo ary saika hamevanina mihitsy aza ny fahalotoan-drivotra be loatra hoy ireo teknisianina misahana ny fandrefesana ny fahalotoan-drivotra ireo. I Madagasikara nefa izay ahitana olona maty betsaka no io fahalotoan'ny rivotra io. Tao anatin'ny fiboana moa izany dia hita maso fanadion'ny rivotra ary tena azo iainana tsara mihitsy ny rivotra indrindra teto Antananarivo satria moa izany tsy nisy circulationna tômôbila mihitsy nandritra n'iny fotoana iny. Kehitriny moa izany tena somary niakatra izy io vao nivoaka ny fiboana ny firenena teto Antananarivo moa izany. Sady amin'izao koa hoe fotoanan'ny dorotanety septambra oktobra ohatr'izao ohatra zao raha naka marjefo zao izay tamin'ny 8 septambra début septambra zany dia natratra 407 microgramme par mètre cube ny fahalotoan'ny rivotra. Mariana moa izany fa raha ny fenitra iraisam-pirenena OMS dia eo manodidina tokony eo manodidina 40 microgramme isaky mètre cube izany loto izany singa madinika ao anatin'ny rivotra. Anatin'ny mandoto ny rivotra iainana ihany koa ny fampiasan'ny tokantranon'ny aritany sy ny fandorana fako amin'ny taon'ny isan'andro eto andrenivohitra. Mitaky ny jerena manokana ny vahaolana ny avy amin'ny Indri. Ny fijerenany kalitao an'ny solika aloha izay no voalohany tokony jerena elana amin'ireny ilay setroka tômôbila be ireny. Mila entitra tsara izany ny fijerena an'ilay seuil de tolérance amin'ilay composant na carburant izay ny ray. Dia ny anankiray ny sampanaovanaovana visite teknika ny tômôbila ny fiara tokony tena atao lavitra ny kolokolo izay vahaolana faharoa ary ity moa vahaolana mety hoe
afaka ataontsika isatokantrano manokana andro iray isika tsy mampiasa fiarakodia. Inio de limofo teo alohany voasokajo firenena maloto rivotra indrindra eto an-tany izay mahatratra 520 mikrogramma amin'izao. Rehefa volana oktobra toy izao kosa nefa voasongony Madagasikara inio de li amin'ny 8 rivotra. Tsy sakana amin'ny anatanterahana ny fifidianana loholona na izy fiatraikany amin'ny vokam-pifidianana ny ankivy na ny boikot ataon'ireo antoko politika amin'ny fifidianana loholona ho ny filoha nasionaly ny antoko AVI sady mpanolotsaina manokana ny filoham-pirenena Norbert Lala Ratsirahonana androany. Tsy misy rafi-pitsarana afaka mandrava ny didim-pitondrana noraisin'ny governemanta ho fampiantsoana ny mpifidy amin'ny fifidianana loholona ihany koa hoy Norbert Lala Ratsirahonana. Lazay ihany koa ny filohan'ny anteny mirapirenena Kristina Razanamahasoa fa tsy azo lazaina ho mitanina ny RCC tamin'ny didina voka ny omaly mikasika ny fitoriana izay nataon'ireo loholona. Tokony Andrarandrianjatovy sy Zara Tantely Rakotona nary. Ny tsara araka ny lalam-panorenana ny fitsarana avy momba lalam-panorenana tamin'ny didina voakany mikasika ny fitoriana napetraky ny loholona hoy ny filohan'ny anteny mirapirenena Kristina Razanamahasoa. Efa samy nanolotra ny vombonina hoentiny miady ny argumentny a fa tsy maharesy lahatra ny argumentna ro sy ny mpanohitra tsy naharesy lahatra ny tanyireo mpitsara reo satria ireo mpitsara reo koa ny rehefa mamoaka ny didy izy a sady mijery ny lalàna izy a ary mijery ny vetikevitra ro sy ny an-daniny sy ny ankilany ary mijery indrindraindrindra ny lalam-pandrena ka iveriko fa tsy dia izay no ilazana fa mitanila ny ACC na tsy mitanila fa tsy izay no vokatry ny fandiniana araka ny lalam-pandrena. Mikasika ny fitoriana ny didim-panjakana 26 tsipika 13 miantso ny mpifidy amin'ny fividianana loholona dia nilaza Norbert Lala Ratsirahonana fa tsy afaka mandrava ny fanapa-kevitra na ny acte de gouvernement ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana. Ka tsy hainy amin'ny ACC mihiny tokony alefa ary de toute manière iny a acte de gouvernement iny a na ny conseil d'état tsisy afaka mandrava an'iny. Zay ny lalàna, zay ny zavatra misy, tsisy afaka mandrava zany hoe ti ny décret de convocation ny électeur zany na ny conseil d'état na ny ACC vita ny tantara. Manoloana ny fanambaran'ny antoko HVM sy ny tiko Madagasikara ary ireo antoko politika izay nivory teny amin'ny panorama ny tsy andray anjara amin'ny fividianana loholona dia nilaza Norbert Lala Ratsirahonana fa tsy manakana ny maharadalàna ny vokam-pividianana ny fanaovana ankivy na ny boikot ataon'ny antoko politika. Amin'ny jurisprudence eran'izao tontolo izao na anao anao na tsy hainao rehefa mandeha ny fividianana dia zay manao hoe manao zany fa tsy misy hoe satria ianao tsy manao dia tsy ara-dalàna ny fifidianana io. Zay ny jurisprudence zay ka raha ohatra hoe tsy hainao anao zany dia tsy manao fotsiny anao fa ny hafa manao. Zay azy tsy hoe tot Madagasikara jurisprudence eran'izao tontolo izao a eran'ny Afrika izany sy eran'izao tontolo izao mihitsy hoe rehefa mandeha ny fifidianana zay manao manao zay tsy manao tsy manao. Efa nisokatra ny 18 septambra lasa teo moa ny fametrahana ny antota taratasy firotsahakovidiana loholona eny amin'ny OVEC. Ny 14 novambra izao kosa no hikatona tanteraka ny lisim-pividianana ho an'ireo mpifidy vaventy hiatrika ny fividianana loholona ny 14 desambra ho avy izao raha ny daty navoaka ny SONI. Natao ansokosoko ny fandravana sy fanapotehana ny trano sy ny ozinina mpanodina menaka any Tiko Raffinerie ao amin'ny Port Toamasina hoy ireo mpisolovava ny orinasa androany. Tompony andraikitra tamin'ny fandrobana ny fitaovana sy ny fanapotehana ny trano io ny avy amin'ny Seranatsambo hoy Maître Antra Razafimanantso satria na ireo mpiasa ny orinasa Tiko na ny vady tany dia tsy nisy afaka niditra tao anatin'ny toerana. Ny fipetrahan'ny Tiko ao an-toerana izay nambaran'izy ireo fa efa nisy fanarahana ara-dalàna hatramin'ny taona 1975. Ny antsipriyanjary ao anatin'ny fotoana masahirana ohatran'izao anatin'ny fahaseranana natao anatin'ny fiboana tanteraka natao antsokosoko a ary tsy nampandrenesina ny orinasa Tiko ny tompona andraikitra ny orinasa zany a nanaovana ny famotehana na ny manaovana demolition ny orinasa io. Malahelo ianao satria misy valeur sentimentale io amin'ny malagasy rehetrarehetra. Valeur sentimentale satria io no namelona nafantarana an'izany Tiko zany hoe afaka nysitraka an'izany menaka mora zany malagasy tamin'ny fotoanandrony afaka nihinana doberana isaky ny tokantrano tamin'ny vidiny zakany olona tsirairay. Fa le fitaovana tao anatiny zavatra ohatra izao million de dollars
vidiny izao fitaovana izao. Nisy ny fandrobana efa nisy ny famotehana sy nangalarana andreo fa mbola nisy izay tsy afaka mihitsy tena mafy be ireo zavatra ireo a. Tsy fantatra hoe natao aiza, nangalarina aiza, nanafenina aiza, nanariana aiza. Izao ny zavatra sisa misy ao. Nisy ny fifanarahana ara-dalàna teo amin'ny orinasa Tiko sy ny seranan-tsambon'i Tomasina momba ny fametrahana ny ozinina sy ny toeram-piasana tao an-toerana ho hiatrany maître Antra Razafimanantsoa. Efa nanomboka tamin'ny taona 1995 no nanomboka nanao ny convention io a ny Tiko sy ny Porin'i Tomasina. Tateoriana dia nihitatra io a satria ny zavatra niova foana zany nanatsaraina dia misy avenant na annexe foana zany io convention io. Nisy tamin'ny 99, nisy tamin'ny 2000, nisy tamin'ny 97, nisy tamin'ny 2011. Ny tiako tenenina zany tao anatin'izany a dia tsy hoe nandeha hilaka ny hoe nanao didiky felehibe fotsiny dia hoe nanaonao zavatra tao fotsiny ny groupe Tiko fa tena nazava tsara zany convention zany nge nanino fa any ampelatanany spat na ny Porin'i Tomasina manana an'izany. Nisy tena nisy ilay izy tony moa zany ilay tenena foana hoe le anepide dossier any ampelatanana mipetraka soma tsara any amin'ireny toerana ireny. Efa ela no nikasanao fitsiriana tao amin'ny toerana misy ny Tiko ao Tomasina ny tompona andraikitra sy vadintany saingy nolavina foana be ny fitaovana sy entana very anefa. Ty ampelatanako ity moa le ordonnance izay original misy ty ampelatanako ity izay manome alalana ny solitena avao amin'ny orinasa Tiko zany a miaraka amin'ny vadintany a anokatra ny toerana rehetra izay nisy a ny groupe Tiko tao amin'io seranan-tsambon'i Tomasina io zany hoe raha amin'ny teny frantsay moa zany dia hoe ouverture des lieux ary saika anao inventaire ny fananana rehetra ny Tiko tao anatin'ny seranan-tsambon'i Tomasina io. Ny zavatra nitranga moa dia niseho tamin'ny fomba rehetra ny fanakatsakanana ny vadintany tamin'ny fanatanterana an'izany ordonnance izany izay didim-pitsarana araka ny voalazako teo a dia ordonnance navoaka ny filohan'ny fitsarana ambaratonga voalohany tao Tomasina miaraka amin'ny ataontsika hoe grosse ka zany zavatra zany a dia veriko fa tsy mantsia mafanaraka amin'ny lalàna misy kosa satria tony ordonnance tony dia natao ho tanterahana vetrana izy ity kanefa moa dia tsy vita izany a fa dia ny tompona andraikitra isan-karazany tao amin'ny seranan-tsambo tao Tomasina dia somary nandrirarira ny vadintany tamin'ny fanatanterana zany didim-pitsarana zany a ary dia nafa ny afara mihitsy aza tamin'ny fandavana kitsirano a ny fanatanterahana an'izany didim-pitsarana izany. Tsy fantatra intsony aloha hatreto izay ny afaran'ny fitaovana ambaran'ireo avy amin'ny orinasa Tiko fa lafo vidy tao amin'ny orinasa. Mahatratra 750,000 ariary ny hetra tsy voalohany hotel ANC izay any Claudine Razaimamonjy da antony nanagiazana ny fananany ANC. Mitetina 700,000 ariary kosa ny hetra tsy voalohany Tiko ka antony nanakatonana ny orinasa AAA. Ny sampandraharaha ny hetra hatrany no nampiasainy fitondram-panjakana tamin'ny fanagiazana sy ny fanakatonana ny orinasan'ireo mpanao politika roa ireo izay fantatra ihany koa amin'ny mahampandraharaha azy ireo. Tsy tokony hitra amin'ny fanaovana politika ny mpandraharaha mba hialana amin'ny valifaty politika ho ny solombavim-bahoaka idéal cent. Tsy aivina fa Elizora Zafimahaleo no nanokatra voalohany lalana ny sehatra politika ho an'ireo mpandraharaha tany amin'ny taona 2025. Tody rahabe faritra eo amin'ny samy Daniel Fa. Mpandraharaha telo fantadaza eo amin'ny sehatra politika tamin'ny fitondrana teo aloha no tratra ny fanagiazana fananana sy fanakatonana orinasa da tao anatin'ny fidivolana tamin'ny ity taona 2025 ity. Voalohany tamin'izany ny mpanolotsaina manokana ny filoha teo aloha Ery Rajaonarimampianina sady mpikambana tao amin'ny antoka HVM Claudine Razaimamonjy. Ny 28 Febroary 2025 dia nogaza ny fanjakana ny fitaovana sy ny entana rehetra tao amin'ny hotel ANC ary natao lavanty ny 4 Martsa 2025. Raha ny fanazavana ny entiny vahatany nanao ny fanagiazana dia nana ny sampandraharany hetra sy 750,000 ariary izay tsy voalohany hotel ANC. Ny 28 Febroary koa dia nisy fidinana nataony avy amin'ny sampandraharany abatseranana sy ny hetra tao amin'ny trano finenany mbola Rajaona. Mpanolotsaina manokana ny filoha teo aloha Ery Rajaonarimampianina ihany koa no sady mpikambana ao amin'ny antoko HVM. Voalaza fa fanaovana tombana ny fananany ho fanonerana amin'ny ladoany ny osoka tamin'ny fanambarana teny anivon'ny fahatseranana nataony ny antony ny fidinana teny amin'ny trano finenany.
ni tiko sy ny magro ary ny triple e izay ny floteo aloha marika ravalo manana kosa no niarany fanakatonana nanomboka ny 25 aogostra 2020 ka ny fandimbina katona avokoa ny triple e teto Antananarivo Tomasina Finaratsoa ary ny tao Andranomanelatra voalaza fa nahatratra 70 miliara ariary ny trosa ny fanjakana amin'ny tiko marina fa misy ny zahetra zay voalohany groupe tiko teo aloha on a mis fait pour officiel, professionnel. Mora la sibatry ny fanenjehana ny mpandrara raha vao miroboka amin'ny fanaovana politika hoy Serge Zafimahov. Ny zavatra hita izany amin'ny mpandrara lasa manao politika rehefa avy eo lasa voatery findamonina mihitsy satria le fitondrana vaovao misolo io ne tsy maintsy misy alternansa foana ndray andro any na tiana na tsy tiana hoe ao anatin'ny fanaovana politika dia amin'izay fotoana izay nefa le mpandrara le tombontsoany manokana izany natonga azy nitsy tamina fotoana lakiray a nanaovan'ny politika io moa izany afenina foana anatin'le resaka hoe tombontsoam-pirenena waiwaway tsisy tombontsoam-pirenena zany fa ava hoe fiarovana avantage particulier na immunité parlementaire isan'izay koa moako ambadikile izy noho izay valifatsy politika izay ihany koa no nahatonga ny solomam-bahoaka Ideal Son nilaza fa tokony mijanona amin'ny fandraharana ny mpandrara eto Madagasikara fa tsy miditra amin'ny fanaovana politika tokony hivondrona ny mpandrahara tsy hijabaka intsony amin'ny asa fanaraharaha politika satria ny raharaha politika hitantsika fa fifanenjehana ara-kevitra fifarenehana araka programa dia raha ianao zany mpandraharaha manana ny raharaha zay ataonao a mampifangaro amin'izay amin'ny lafin'ny politika dia lasa ho lazainy mpanao politika mpifanandrina ara-politika aminy ianao tsy azavaina amintsika ntsony a ny fifanenjehana misy eto fa tena tsakitsitsa fa dia tena hoe efa fantatsika ny ady efa fantatsika ny fomba fanaompanao politika rehefa tena mahazo fahefana ny sabandrarany etratrany moa no nampiasain'ny fitondrana tamin'ireo fanakatonana orinasa sy fanagazana ny fananany mpandrara izay lasa mpanao politika ary efa niala teo amin'ny fitondrana dia zay tsy manao politika zany hoe zany tsy misy ambadika politika zany fa rehefa tsy manara-dalàna dia tsy maintsy averina amin'izay fanarahan-dalàna izay ny orinasa rehetrarehetra ankoatra ny sampandrarany etra dia fitaovana iray afaka anaovana valifady politika amin'ny mpandrara ihany koa ny lalàna izay mamela ny pak anageza ny fananan'olona alohan'ny ivoan'ny didim-pitsarana hoy ny solomam-bahoaka Ideal Son tanao le confiscation fanagazana alohan'ny fisiana didim-pitsarana mpandrara iny nge tena mesure anti ekonomike zany hoe tena tsy fahavalo ny resaka fihariana zay ny ilazako azy hoe eritrereto moa zany ty misy olona manana fiara manana trano BDB manana sambo manana iny dia hoe tsy tiako fotsiny fa mety hoe tsy mpifanandrina raha politika amiko fotsiny dia tsy mety hoe zany eto amin'ny toerana ampiasaiko ny paka alefa ny resaka sezisy ny andro reto taovoranga taovo maivoka ny mampatahotra amin'io so dia io no atao lelazaiko anao teo hanimbana mpandraraha hanenjehana adversaira politika raha rapitso so dia io zavatra io androany ihany mahatakatra an'ilay izy fa rehefa tsy takatra androany io rapitso amin'izay zany vao misy voa maivoka izay tsika vao tonga saina hoe ty lalànantsika mihitsy ny olana samy fantatra teo amin'ny tontolo ny fandraharana moa ny filoha teo aloha marika ravalomanana sy ny filoham-pirenena Andry Rajoel mialoha ny idiran'izy ireo tamin'ny sehatra politika nanao antso tamin'ny filohan'ny repoblika noho izany ny tompona andraikitry ny triple e izay nakatona efa iray volana sytapany amin'izao mpandraharaha ny filohan'ny repoblika alohan'ny nahatonga azy filohan'ny repoblika fantany izany marary amin'ny fandraharana izany fanidina orinasa izany raha ny tombo isa ireo mpandraharaha niroboka tamin'ny fanaovana politika tato anatiny 20 taona dia nanokatra ny lalana tamin'izany tamin'ny taona 2017 ny filohany antoko lider fanilo Erzora Zafimaleo hoy Serge Zafimahov ny resaka hoe élection américaine ny voany io fiteny io voalohany iny tamin'ny 2017 tamin'ny premier tour e tamin'izany fotoana izany ny voany hoe élection américaine io voalohany a opérateur ekonomika voalohany a niditra tamin'ny sehatra politika ataontsika hoe voalohany ny ah kosa ny tiavako ny andriamatoa Erzora Zafimaleo na izy ary ny tompon'ny gazety a efa tompon'ny l'express izy tamin'izany
ny olona tsy mitovy hevitra aminy a amensehatra malalaka atao amin'ny express fa ny zavatra misy ny ankehitriny e ny tompona gazety na média zany a manao politika tsy amensehatra mihitsy ny afa akoatran'izay namany politika satria hoe anazy io aina aman-jery io na anazy io gazety io hoe misy lesona angamba tokony tsoahan'zareo amin'ny zavatra nataony andriamatoa herisora zafimaleo isan'ny nanamarika ny tontolo politika teto madagasikara tao tanatin'ny roapolo taona ihany koa moa ny fidirany tompona mpanao gazety sy ainao manjery amin'ny sehatra politika L'invité du jour spécial est au Real TV Madagascar. Anu Zuma Faharouni voulant octobre ton aropoul sur Warive. Amni Sivoura Latsa Kafayefanyal. L'invité du jour spécial, Ivanyal Anandrematou. Mounzaroun Def Zafti Mivalu. Prime Ministre Tewalu. Noussad Flou National ni Ontuku Monima. Iresaresak. Mahakaskiani Raharaham Pirinen Amne Kabben. Azadunari. L'invité du jour spécial est au Real TV Madagascar, anio faharu octobre ropul sur warif, amni sivura latsaka fayefanyal, mi vantana yantiu, amni Real 94 FM, sini page Facebook ni Real TV Madagascar, anasana nawari, onakizan. Je m'attends à ce que vous avez fait pour vous aider à l'invité du jour. Vous avez fait un peu de temps pour vous aider à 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 vous Farma Lagasi Tivoluandi, Zemisa Dimandat Suruarif Siruana Isamnich, Unifluan Pirenena, Nutkanatam Nifumbo Official and Ruan Stenitan Batmo, Iti Urnasa Farma Lagasi Iti, Tuknena Ranchinzatu. Urnasa ofafa, ifatam nitonarekem val pulsisiv nzatsarif, nunananganan and Urnasa Farma Lagasinjai, Sivem Telpul Tonatati Aurina, Unifluan Pirenen. Tsy niodina intsony matsy io orinasa io ny taona fito sy roa arivo ka tsy nisy ny famokarana fanafody tamin'izany fotoana ny andritra ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny orinasa fary malagasy androany kosa no nilazany fa io orinasa mpamokatra fanafody io no amatsy ireo toeram-pitsaboana manerana ny madagasikara ary ho lehibe indrindra aty afrika anivon'ny tompom-pahasalamana na ny csb2 sy ny hôpitaly dia ovokarin'ny fary malagasy avokoa ary rehefa vokarina eto an-toerana dia mazava ho azy fa mirary ny vidiny ary hosahaza ny malagasy ny antony dia ananantsika ny akora tsy misy intsony zany ny fanafarana akora avy any ivelany fa ananantsika eto daholy a ireo zava-maniry rehetra zay aondrantsika any ivelany a dia rehefa ahodina avy any ivelany ireny voaro averina tia madagasikara indray fa ankehitriny tsika amin'ny fisiny zao a fary malagasy zao a dia eto antsika ny mamokatra eto ihany ny manodina ary eto ihany a no misy anjaran'izany a izay anetrahantsika ny fary malagasy satria teto indrindra no efa najoro sy niodina ny orinasa fanamboarana fanafody na ny ofafa tamin'ny taona raika amin'ny valopolo sy sivinjato sy arivo tamin'izany fotoana izany dia nisy loha teo aloha andriamatoa jijeratsiraka izay manotrona atsika eto androany noa nanorona an'izany orinasa izany nakatona nefany izany orinasa izany tamin'ny taona fito sy roa arivo fanafody na avy tana andrana ary natomboka nampiasainandroany ihany koa ny gelule cvo plus izy io izay fanafody voalohany masitrana ny coronavirus ho ny filoham-pirenena amokatra cvo plus misy dimanjato sy roa arivo sy roa alina isaminitra ny fary malagasy izany hoe dimy alina sy telo hety sy ray tapitrisa isanora cvo plus dia ahitana zato miligrama ana artemisinina ny gelule iray izay singa nalaina avy amin'ny artemisia anua
ary ahitana ihany koa ny singa azo avy amin'ny ravitsara ao anatiny. Ny ravitsara dia zavamaniry malagasy ahafantarana ny Madagasikara sy manana ny lazany maneran-tany. Ny CBO plus dia manamafy ny hery fiarovana ary miaro amin'ny tsimokaretina maro samihafa. Ny artemezia dia efa voaporofo ny fahombiazany amin'ny fitsaboana amin'ny aretina maro. Anisan'izany ny tazomoka na ny paludisma efa nandritra ny 30 taona no voaporofo izany. Efa nahazo ny prix Nobel de la Santé ny fikarohana natao tamin'izany tamin'ny taona 1950. Ampiasaina ediana amin'ny aretina dengue sy ny bilharziozy ny CVO plus. Isan'ny nanatrika ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy androany moa ny maso ivoan'ny Frantsa eto Madagasikara, ny solotena maharitry ny OMS eto an-toerana sy ireo mikambana anatin'ny governemanta ary ireo mpanao politika samihafa. Samany no nisy governemanta nanony asa nataony teo aloha hony amiraly Dideratsiraka filoham-pirenena teo aloha sady nanorina ny orinasa mpamokatra fanafody OFFA tamin'izany fotoana izany. Nambarany fa maneho fitohizan-draharaha teo amin'ireo fitondrana teo aloha ny fanarenana misy toy ny famokafana indray ny fary malagasy izao. Laza ihany koa Ikolo Roger izay premier ministra teo aloha fa ny fampiodinana ny orinasa fary malagasy nosokafana androany aloha no tokony ifato ny fitondram-panjakana amokarana fanafody anenika ny Madagasikara. Ireto filosy premier ministra teo aloha ireto izay samy nanatrika ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny fary malagasy teny Tanjombato androany. Tokony ianara Andrianjatovy sy Zara Tantely Rakotonanary. Amin'ny fotoana ny fanarenana ireo orinasa malagasy izay efa nahorina ireo filoha teo aloha ny nanarena ny fitondram-panjakana amin'izao indray, ny orinasa fary malagasy izay nahorina teto amin'ny trano nisy ny orinasa OFFA teo aloha hoy ny amiraly Dideratsiraka. Fary nasaina teto androany satria fanohizana ny asa nataonay teo aloha, sambany mba misy governement manohy ny asa nataonay teo aloha, dia fary voalohany aloha hoe amokatra generika, amokatra fanafody hafa ankoatra ny CDO plus, zay no tonga amin'nyrazy hoe fary fary siravo ny tena koa voninahitra ho any nasaina tonga teto anio. Faharoa misy ny fandrafetana fiarakodia zavarehefa nataonay teo aloha koa zany. Fahatelo tohizana ny asa ao andrakaleka hoira mitehaka arabasoa arabatsara depuis 1980 efapolo taona io mandrakaleka io ny aina antsika teto Madagasikara miaraka amin'ny barazy nataon'ny kolonialista taloha. Sahala amin'izany koa ny fandiovana canal de Pangalana, sahala amin'izany koa ny fantsona any atsimo sy rano mitarika rano toy izay hoe arabasoa arabatsara. Tokony hifantoka amin'ny fampandehanana ity orinasa ity ny fitondrana malagasy hoy ihany koa Ikolo Roger izay premier ministra teo aloha, nambarany fa isan'ny tetikasa tokony hipaka amin'ny vahoaka malagasy ny fahavitany orinasa mpamokatra fanafody fary malagasy. Ny problema antsika moa de hoe io fanafody io fanafody tsy finoana fanafody tsy vitany resaka fotsiny, tsy hoe tsy vitany bloc opérateur fotsiny, tsy vitany hoe zava-drehetra zao, fa raha tsy misy ny fanafody a de ohatran'ny tômôbila tsisy lasantsy ka zao a iproduira fanafody. Ka atao loha zay atanteraka tsara nyity anakiray ity fa tsy misy zavatra parfait, tsy maintsy hojerena tsara ahoana fandehany a, ahoana ny fonctionnement-ny a isan-karazany a, de avy eo tsika vao mijery ndray a inona ndray step by step izy ny amerikany. Ny premier ministra teo aloha Ikolo Roger sy ny amiraly Dideratsiraka filoham-pirenena teo aloha izay samy voasa nanatrika ny lanonam-panokafana ny orinasa fary malagasy androany.
Eo amin'ny vaovao ny fahasalamana ihany no andeha no izantsika ny fampahalalam-baovao. 5:30 tamin'ireo fitilinany 28/7 vita ireo marary ny koronavirus tato anatin'ny 4 ora farany raha nitatry ny fobem-pibaikoana misanany ady amin'ny koronavirus. 5:17 tamin'ireo fitilina ireo avy amin'ny fakana singa PCR ary ny 3:80 fitilina gene expert. 5:17 hatramin'ny androany ireo marary mbola manaraka fitsaboana. 7:30 kosa ireo sitrana androany mbola misy 10 ny marary mafy izay ara-maso akaiky ny fahasalamany hatramin'ny androany. Nanao fanambarana tao amin'ny compte Twitter ny filoha amerikana Donald Trump omaly fa mitondra ny tsimokaretina coronavirus izy sy ny vadiny Melanie taorian'ny fitilinana tao azy ireo izay nivaly omaly alina. Mbola nampita vaovao ihany koa ny olona akaiky azy ary nilazany fa niaraka namita asa farany taminy talohany nitondrany ny tsimokaretina ary voatily mitondra ny tsimokaretina ihany koa ankehitriny. Nambarany Donald Trump tamin'ny compte Twitter anio fa hiboka avy hatrany Maison Blanche izy ireo mandritra ny fotoana tsy fitondranany aretina intsony. Manahaka ny ankamaroany amerikanina ny amin'ny fahasalamany Donald Trump no ity filoham-pirenena ity efa nahazo taona satria efa 4/70 taona amin'izao fotoana izao kanefa tojo ny coronavirus. Ho an'ny sehatra politika kosa nambaran'ireo mpanao politika amerikanina fa mety hisy vokany amin'ny fifidianana filoham-pirenena ny 2 Novambra ho avy ny tsy fahitana ny filoha Donald Trump mandritra ny fihiboana ataony izay mbola tsy fantatra ny fotoana ahazotranany. Mbola marobe ireo mpiadina tamin'ny fanadinana BEPC no tonga ny anjery valim-panadinana tamin'ireo fobe mpanadinana teto andrenivohitra androany maraina na dia efa marobe aza ireo nafantatra ny valim-panadinana tamin'ny alalan'ny tranokalan'ny ministera ny fanabeazam-pirenena sy tamin'ny alalan'ny fanontaniana valim-panadinana tamin'ny someso nanomboka alina fotoana nivoahan'ny valim-panadinana. Nahitam-piakarana hatrany amin'ny 4/80 mihoatra ny tamin'ny 8/75 kosa ny vokatra ho an'Antananarivo renivohitra tamin'ity taom-pianarana ity 15/57 mantsy izay tapa-fahampanadinana izay malala rakotiny rainy eo amin'ny sarin'ny lantra samelifana. Vao maraindé dia efa rakotra mpianatra sy ny ray aman-dreny hijery fahalampanadinana BEPC ireo lise teto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina. Efa saika nahafantatra ny vokam-panadinana tamina alalana findainy ankamaroan'ny mpianatra saingy tonga nanamariny izany teny amin'ireo lisea raha ny nolazain'izy ireo. Faka BEPC avao zao fa tsy afaka seconde faliany efa faniriko izao dia anao teknika tamin'ny LTC afa ihany zale mahita azy mivatany e tery mamanay mbola tsy mahafantatra vovodeny anareo vaveo. Tena tetehina be ny fa afaka any fa nangerina nikolojerany hoe tsara fa averipasy tao dia ialan'elona farany tikaitra any vonina amerina kosa ireto tsy nagnomby na dia hitana alahelo aza ny endriny. Milamima ihany ka tsy afa mbola anoika saiko fa sahary mbola tsy nody tany mbola tsy napo izy tao zay ao dia matematika ny naotiny matematika no ratsy tamin'ny fitambaram-benin'ny naotin'ny mpianatra ho nisy izy koa Antananarivo renivohitra. Tsy tokony izy kosa ny fanambaniana ny adina izay natrehany tamin'ity taom-pianarana 5/2020 ity na dia nisy aza ny fahatapahan'ny fianarana sy ny tsy fahavitan'ny programa mpampianarana. Tsara ny vokatra ny tombo hoarina tamin'ny heritaona satria raha tamin'ny heritaona izy 36,91 tamin'ity taonity kosa izy 51,74 betsaka amin'ny andro zany hoe tokony ho ratsy noho ny reny confinement sy reny aretina nitranga reny fa ny zavatra nitranga hita fa nianatra ny ankizy arabaina izay afaka ankahirezina kosa ho an'ireo izay nanaontsy nambinina. Koa efa averiberiko foana hoe tsisy resaka hoe niveau hoe manahoana fa matoa zany mpamolamolan'ny laza adina vory mahakasika an'izay fa mola volana laza adina izay dia fantany ary tena
mety ny zavatra nataony anadinana andreo ankizy ireo, nidika andeha hoe tsy nataoko tanytany akory ny fanamboarana zany laza adina zany fa tena natao araka ny arifenitra zay mifehana zany laza adina zany. Dikany resaka nivoa o nivoa reo ankizy ireo marina fa nisy ny tsy fahampinany hoe tsy fahavitana teo anivon'ny programma ampianarana ho an'ny sasany, fa kosa amin'izao fidirana zao misy ny efa fipetra no raisina mahakasika an'izany. Vonivaly moa ny adina BEPC ny maraina teo, efa marobe ireo karazana sekoly misintona mpianatra no fianarana any amin'izy ireo amin'ny alalana fizarana taratasy mampafantatra sekoly teny ambavahady ny lisea ny valian'ny fanajinana. Ny valina androany ihany koa i BEPC io ho any Antananarivo atsimondrano. Tafiakatra hatrany amin'ny 8:20 faingo raika amin'ny 30 isanjato ihany koa ny tapa fanadinana BEPC ho an'i Sisko Toamasina voalohany tamin'ity taom-pianarana 5:20 ity, raha toa ka 8:20 faingo raika amin'ny 60 isanjato tamin'ny taom-pianarana lasa. Ny hatsara io valim-panadinana io izay nahitana fitomboana hatramin'ny 20 isanjato, 8:20 faingo 7:20 amin'ny 20 kosa ny nao tsara indrindra izay azon'ny mpiadiny. Androany maraina no nivoaka ny valim-panadinana ho an'i Toamasina voalohany izay niaraka nivoaka tamin'ny valim-panadinana teto Antananarivo. Eliderosa Real TV Toamasina. Miazakazaka maraina ny jery ny valim-panadinana BEPC androany ireo mpiadina niaraka tamin'ny ray aman-dreniny. Endrika faly no nisorotra teny amin'ireo afa-panadinana ary nambaran'izy ireo fanitaranja siontifika no tena natahorana na ratsy ny naoty saingy nivaly ny ezaka izay nivadika ho fifaliana. Alahelo kosa no nisorotra teny amin'ireo tsy afa-panadinana indrindra raha vao tsy nahita ny anarany tao anaty lisitra izay napetraka tamin'ny petadrindrina. Noferan'ny mpitsara ho 5:20 moa ny naoty afaka tamin'ny fanadinana BEPC teo nandritry ny deliberation raha ny vavao azo. Ny hatsarany valim-panadinana tamin'ny ankapobeny raha ampitahina tamin'ny taom-pianarana 8:20 5:20. Tafiakatratrany amin'ny 8:20 faingo raika amby 30 isanjato mantsy ny tapahafahana raha toaka 8:20 faingo raika amby 20 isanjato tamin'ny taondasa. Nahatratra 8:20 faingo 7:20 amin'ny 20 ny naoty ambony indrindra tamin'ity taona ity, raha toaka 7:20 faingo 7:70 amin'ny 20 izany tamin'ny taondasa. Ny sekoly ny CEG référence eto Toamasina moa no nahazo ny vokatra tsara indrindra izay afaka avokoa ireo mpiadina rehetra izany hoe 100% ny vokatra. Izy ireo izay manana ny vokatra tsara hatrany tao anatin'ny telo taona ny sesy. Niakatra 20% be izao ny tapafampanadinana tato anatin'ny sisikony Toamasina voalohany. Raha tamin'ny taona ity zany hoe tamin'ny herintaona, tamin'ny herintaona dia 17,77 sur 20 ny lauréat, fa tamin'ity dia tafiakatra 18,67 sur 20 ny lauréat ny BEPC tato tamin'ny Toamasina, izay nivoaka tamin'ny sekolin'ery frère lycée privé Stella Maris. Ny alina voalohan'ny volana oktobra ihany koa fony novaliny BEPC ho an'ny sisiko Toamasina faharoa. 5:50 ny tapahafahana raha toa ka 4:50 tamin'ny taondasa. Tsy ahivina moa fa misy 2:50 tamin'ireo mpiadina 7:50 soratra anarana no tonga niatrika ny fanadinana BEPC 20:20 tao amin'ny fotoana masina faharoa. Eo amin'ny zanam-pandaharana fake news roa news kosa indray, mpitondra fivavahana iray tany ivelan'ny tany indray no nandiny totorhevitra tamin'ilay hira Jerosalema nandritra ny fotoam-pivavahana tany amina fiangonana iray. Niparitaka tao anaty tambazotra sosialy indray ny vavaon'ny pastera, nampian'ireo mpanao Facebook isasany hampahana orinantsary mihitsy azy izany. Nentin'izy ireo nisarika ny mpikirakira Facebook ity orinantsary ity izay nampaneho hevitrany maro ny mety ho fahamarinany na ny mety ho fanamboarana ny sary fotsiny ihany. Isika tao anatin'ny zanam-pandaharana fake news roa news indray ary no ndeha anadiady ny tena marina mahakasika azy ity.
diskoteka lozy ity. Io no fanehoan-kevitra nampiarahan'ireo mpikirakira Facebook tamin'ity horonan-tsara ity. Raha ny hitantsika teo tokoa, mpitondra fivavahana rofo niaraka tamina vehivavy efatra no nanao ny ity Jerosalema niaraka tao anatina trano iray. Tezitra avy hatrany moa ireo mpanao Facebook sasany raha vao nahita ny horonan-tsara. Tao no nilaza fa maniratsira ny tranon'Andriamanitra ilay mpitondra fivavahana. Misy indray no manambara mamalezany fa tsy tokony isy ny ateza mahakasika ity ireti no izy io iram-pivavahana. Ireo mpisera Facebook manany any aza moa manambara hoe mpitondra fivavahana mandoro sy mamay. Nahatratra 30 no naneho hevitra raha toa ka nisy 300 no nizara ity horonan-tsary ny ampifanehoan-kevitra ity. Rehefa natao ny fanadihadiana dia fantatra fa fiangonana katolika iray tany Italia no nanao ity dihity taorian'ny lamesa nataona mpitondra fivavahana iray. Raha ny vavao hita aza, efa maro amin'ireo fiangonana ao Italia mihitsy no manatanteraka idihity ary sokajian'izy ireo fiatsika litorjika izany. Real News araka izany ny vavao niparitaka. Hiditra amin'ny pejisoka kosary isika. Manome fotoana anao indray ny Galaxy Sarahampitso eny amin'ny plaza Ampefilo ary isy ny tolotra miavaka izay omenantsika mpanjifa. Omena tombony amin'izany avokoa na ny lehibe na ny ankizy. Fahitalavitra sy finday mantsy no omeny Galaxy antsika rehetra. Fahitalavitra 32 pouce dia jifaina amin'ny vidiny 5 alina sy 4 ariary monja. Manomboka amin'ny 5 arivo sy 2 alina ariary ihany koa dia efa mahazo finday ary 5 alina sy 2 ariary ny finday mahazaka ranotsara. Mbola isy ny fanomezana manokana omeny Galaxy anao ankoatr'izay. Eny Ampefiloha ary ny fotoana ho any Rahampitso e. Miarabanao ny Galaxy izao zoma arivariva izao zoma magnifique androany farapitso ataontsika sabotsy mahafinaritra amin'ilay be ihany koa miaraka amin'ny Galaxy ety Ampefilo ety amin'ny plaza ipitisika manao foara stand numéro 27. Voalohany indrindra amin'izany ny tolotra omenanao dia ny tele ny Galaxy misy karazany telo zao 32 pouce, 24 pouce, 27 pouce, ny 32 pouce raha tokony ho 480 000 ariary dia ataontsika 450 000 ariary rapitso, 27 pouce 295 000 ariary dia ataontsika 270 000 ariary ary lay 24 pouce 275 ataontsika 260 000 ariary fotsiny Rahampitso. Misy ny koa io telefona ny Galaxy famantarana ho azy ilay Dragon 615 ity izy ity 32 giga mémoire ny 2 giga ny RAM ny mety milomano ohatra izao ihany koa satria waterproof izy iny matanjaka tsara. Misy ndretra iny ny appareil photo ny mazava tsara incassable ny telefona ny Galaxy iny. Misy ihany koa ilay Wiko Sony ny Galaxy Wiko Sony 3 plus made in France ity 6 giga mémoire interne ny 1 giga ny RAM ny matanjaka tsara ihany koa raha tokony vidiny ity 300 000 ariary fa Rahampitso izy ataontsika 220 000 ariary. Ohatran'izao dia sady mahazo an'ity bando anaovan'ny namana ity ianareo bando musical izy iny satria misy bluetooth iny dia misy haut-parleur dia mihaino mozika ianao sady mitondra an'ity connectenao ity dia efa ao tsara. Misy ihany koa ilay telefona A200 ny Galaxy ohatran'izao ny telecommandona 8 giga mémoire ny 1 giga ny RAM ny vidiny ity 200 000 ariary fa Rahampitso izy ataontsika 160 000 ariary. Mafana ny andro mila manao no jukely ianao dia omenay mixeur maxi ohatran'izao ny 160 000 ariary zany eto amin'ny Galaxy Rahampitso. Ary farany dia farany ilay tsy afozanao anay ilay telefona madindinika helihely ohatran'izao tile jobjoby hely tadidinao ve ny vidiny ity 35 000 ariary fa Rahampitso ho an'ny 20 premier client 25 000 ariary fotsiny ity telefona ity 25 000 ariary tadidio izay 0 34 56 110 no antsonona ny 0 34 76 618 21 0 34 56 110 ety amin'ny plaza Ampefilo. Dia ny mpizidoka iny ihany koa ary toko klasy toko vavy no entiko manakatona ny tapitany voalohany amin'ny fampiralam-baovao ho amin'ity alina ity. Ankasitrahana ny FN Fashion eny lafy na ampiakanjony tenako tao anatin'izao fampiralam-baovao izao. Isaoraka ihany koa isika rehetra manaraka izany hatramin'ny farany. Mametraka ny mandrapitafary amin'ny manaraka indray kely matetika.
Réal 94 FM. Service publicité 034 53 982.